Fifalmeraba tsika tsirera indray ary natratra ny sofotona fiarahantsika izao fifaliana ho anay ny miaraka amintsika amin'ity anioity. Mialohan'ny diratsika amin'ny tena votoantin'ny fandarana dia andeha indray isika aloha hiaraka angataka ny fitarihan'ny fanahy masina. Ivavaka isika. Andriamanitro, rainay, tianay, mpamindra fo ary pahary ny zavatra rehetra. Midera sy mpankalaza ny anaranao hatrany izahay, fa lehibe tokoa ianao. Mamelany elokay Andriamanitro, mamindra fo aminay, fa be ireo fahotana vitanay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Amin'ity anio ity ary, tafahoana eto indray izahay, hiaraka andray hafatra avy aminao, hiaraka hiaino ny teninao. Mangataka izahay Jehovah ho, sasao ny fonay, mba ho tany tsara hitoeran'ny teninao. Aoka ny fanainao no hiasa ty amponay, ary ampitoetra izany teninao izany ao aminay tsirairay avy. Dia mitenena aminay indray ary amin'ity anio ity Jehovah ho, fa miaino anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy no anonanay ny vavaka. Amen. Ie, mazava ho azy fa efa eo koa ny ankizy a? Eo ny tanora? Ie, natokana ho anareo izy ity. Ary na izany na izany ary a, dia mino aho fa eo avokoa ny mpianakavy, eo koa dada sy neny a, mety dada be sy bebe ihany koa e. Miaraka eto daholo isika, hiaraka anaraka an'izao fandaharana izao. Ary afaka manao dinidinika ny mpianakavy a, rehefa vita ny famelabelarana. Ny lohahevitra lehibe izay arahantsika mandritra ny fotoana maromaro a, dia hoe antombotra ny andro ody aho. Antombotra tokoa ny andro, efa tokony iomanitsika fa ody amin'izay, satria efa kaiky ny fiavian' ilay zokitsika dia hiaraka aminy isika. Fa mitian'io ity a, ny anjaran'ireo zanakitsika, ireo zandritsika, dia hoe hoaiko ve ny fitsipika, hoaiko ve ny fitsipika. Fantanina mipetraka eo amin'izy ireo izany, ary fantanina ho an-tsainy aho hoe dia mba ho anahiko ve izany. Hitantsika omaly an, fa raha tia an' Jesosy, raha mino an' Jesosy, mino an'Andriamanitra isika, dia mankatòa sy manaraka izay lazainy. Hitantsika tao jaona toko faefatra ambin'ny folo andininy faharoa ambin'ny folo izany. Jaona toko faefatra ambin'ny folo andininy faharoa ambin'ny folo izay no resahantsika omaly, dia hoy ny teny hoe lazaiko aminareo marina dia marina tokoa Jesosy an, izay mino ahy dia ny asa ataoko no ataony koa. Ary nanapa-kevitra antsika omaly fa ino an' Jesosy, ino an'Andriamanitra mifotsika manontolo dia hanaraka izay sitrapony, hanaraka izay rehetra nampianarin' Jesosy, ny fiainan' Jesosy, ny fomban' Jesosy, ny asan' Jesosy, dia ho arahantsika ihany koa. Anio ary, dia andeha isika hijery teboka anankiray a, teo amin'izay ny fiainan' Jesosy izay. Inona zavatra nataon' Jesosy izay mba tiany arahantsika? Arahantsika ankizy, arahantsika tanora, eny ny lehibe ihany koa aza. Dia izay voalaza ao amin'ny Matio toko fahadimy andininy fahafito ambin'ny folo. Matio toko fahadimy a, dia ny andininy fahafito ambin'ny folo. Io izany a, dia teboka anankiray izay naseho an' Jesosy teo amin'ny fiainany. Andenga arahantsika mamaky le izy. Aza taonareo fa tonga ao andravan'ny lalàna na ny mpaminany. Tsy tonga ao andrava fa anatanteraka. Ahoana ho ny zavatra lazain' Jesosy? Ny antony hahatongavany tetỳ an-tany dia hanatanteraka sy hanaja ny lalàna. Tsy andravany izany mihitsy aho Jesosy, fa anatanteraka sy hanaja ny lalàna. Fa maninona moa no izany nasehon' Jesosy? Fa maninona no tsindriny izany? Inona mahazava-dehibe an'izany?
fa maninona ny tsy maintsy naseho an' jesosy teo amin'ny fiainany ary antony dihany tetỳa tany hoe izao ne ny antony atongavako ety e hanatanteraka sy hanaja ny lalàna fa maninona nahoana no mahazava-dehibe an'izany ny lalàna ve tena zava-dehibe ilaina tokoa ve makatò izany satria jesosy ny teny hoe zay asa ataoko dia ataonareo dia tia ny ataontsika koa izany tena ilaina ve inona ny antony amalintsika an'izay a dia andeha aloha isika hiara hiverina kely any aloha be tany a tamin'ny taoriana namoronan'andriamanitra an'izao tontolo izao hiverina ao amin'ny sahetena isika tamin'ny vitan'andriamanitra ny lanitra sy ny tany dia nanamboarany saha tsara tare anankiray adama sy eva hipetrahana nomeny zavatra be da be mihitsy izy tao ny sakafo rehetra ny zava-maniry ny voankazo dia nomen'andriamanitra azy dia izao azonareo hoanina avokoa izy ny zavatra rehetrarehetra ao a reo azo fihinamboa rehetrarehetrareo a zany hoe ny voankazo rehetra dia azonareo hoanina fa nasiany fitsipika anankiray fotsiny lalàna anankiray fotsiny hoe ny azo eo avon'ny sa dia atahoana ozy tsy azonareo hoanina izay fotsiny ny fitsipika izay napetrak'andriamanitra ao anatin'ity saha tsara tare anankiray ity inona ny zavatra nyseho aitsika tsara ny tantara fa ninana n'la izy tatia farafara tsy aritra n'la izy fa tonga ny mpakafanahy dia izy isatana laza fa hoano fa tsara dia nohoaniny zareo la izy nidikainy zareo ilay fitsipika anankiray monja izay napetrak'andriamanitra inona ny vokany voaroka voaroka i adama sy eva tsy afaka nonona ntsony tao anatin'ilay toerana anankiray ary voalaza tamin'io fotoana io fa tafiditra teto an-tany ny fahotana inona tsara hoe ny tafiditra ny fahotana tafiditra teto amin'ny tany ry ankizy sy tanora namako a ny fahotana nanomboka tamin'io fotoana izay ninanany adama sy eva an'ilay voankazo io nanomboka teo aminandikany izy mivady a ilay hany fitsipika napetrak'andriamanitra inona izany ny zavatra miseho avy eo voaroka voaroka dia misy fanontaniana mipetraka inona ary izany la fahotana satria nanomboka teo izany a dia tafiditra la fahotana raha izay izany ny zavanisy inona izany la fahotana hitantsika teo izany fa ny fandikany adama sy eva n'ilay fitsipika anankiray izay napetrak'andriamanitra izay navoarokan'izy ireo tao amin'ilay saha tsara tare dia izay izany a ny fahotana satria nanomboka teo dia nisy la fahotana dia izao tatỳ afara andriamanitra izany hoe efa nanana ny tao foana ity fitsipika ity fa no hamafisiny dia mbola namena indray mandeha dia name atsika ny didi folo a andriamanitra fitsipika izay nomen'andriamanitra atsika mba hotandriamantsika aiza misy an'la izy eksôdôsy toko faharoapolo andininy fahatelo ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo firinisany firinisa ndrakizy ry tanora namako folo be da be ve izany hitany ratsantanantsika izany ary ny kely indrindra amin'andriamanitra efa napetrany hatramin'izay izany fitsipika izay ifampifehezantsika sy andriamanitra fitsipika izay ifanarahan'andriamanitra amintsika hoe izao ny atao fy izao ny tokony atao ary izao ny tsy tokony atao raha ohatra izany ka tsy mitandrina ny ofitsipika io isika dia atao hoe inona koa izany ilay izy ota ny tsy fanajantsika n'izay fitsipika homen'andriamanitra izay izany dia azo lazaina hoe ota amafisy ny tenin'andriamanitra izany a ao amin'ny jaona voalohany toko fahatelo a andininy fahaefatra aiza hoe raka izy jaona voalohany toko fahatelo andininy fahaefatra dia andenga ho vakintsika izay rehetra manota no mandika ny lalàna fa ny ota no fandikana ny lalàna
Inona tsara hoe le ota? Amafisy ny tenin'Andriamanitra tsara fa ny fandikana ny lalàna na ny fitsipika izay apetrak'Andriamanitra dia atao hoe ota. Izay izany le fahotana. Azontsika tsara ve le izy ry tanora namako? Rehefa mandika ny didin'Andriamanitra izany isika izay folony isany napetrak'Andriamanitra eo, rehefa tsy manaja an'izay isika dia manota. Izay no nahatonga an'i Jesosy ho sarotiny ary nampiseho tamin'ny fiainany mihitsy hoe tonga hanatanteraka hitandrina ny lalàna. Tsy andravan'io a, fa izay ny antongavako eto. Ay, izay no mazava-dehibe an'le izy. Satria raha vao manota isika dia tafasaraka aminy, toy ny Adama sy Eva. Adama sy Eva nge ny fampiresaka tamin'ny tao foana, niaraka tamin'Andriamanitra tao foana, fa rehefa nandika an'le fitsipika izy a, tafiditra le fahotana dia voaroaka izy. Tafasaraka izy Andriamanitra. Ary ny fahotana dia mampisaraka antsika amin'Andriamanitra. Voalazan'ny tenin'Andriamanitra ihany koa izany rankizy tanora namako. Isaia toko fa 5:15. Isaia toko fa 5:15. Dia inona ny ambarany? Fa ny elokareo no hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra, ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy miaino izy. Inona hono nampisaraka antsika tamin'Andriamanitra? Ny elontsika, ny fahotantsika dia nampisaraka antsika tamin'Andriamanitra. Ary izay no nahatonga ilay fisarahana teo amin'Andriamanitra sy Adama sy Eva. Ka raha ohatra tsika izany mbola tsy manaja na mandika ilay fitsipika izay apetrak'Andriamanitra amintsika, dia manota isika dia tafasaraka amin'Andriamanitra. Ary izay indrindra no tian'i Jesosy amboarina. Tian'i Jesosy raha mba ho tafaverina indray ilay fifandraisana efa tapaka. Tian'i Jesosy raha ho raisina indray isika. Tiany raha hifanerasera amin'ny bebe kokoa isika. Dia nasehony teo amin'ny fiainany. Izay ny antondihany teto amin'ity tany ity. Dia ny ampiseho amintsika fa tsy andravany io fitsipika io izy, fa hanatanteraka, hanaja. Satria izy efa nilaza tamintsika hoe izay mino ah dia ny asa ataoko no ataony koa. Tiany isika hanatanteraka ihany koa sy hanaja ny fitsipika. Raha mino an'i Jesosy izany tsika rankizy tanora namako, dia manao izay ataon'i Jesosy. Izy tsy nandrava fa nanatanteraka. Tiany isika raha natanteraka sy hanaja ny fitsipika ary ho tafaverina indray ilay fifandraisana. Satria rehefa manaja ny fitsipika isika dia tsy tafasaraka amin'Andriamanitra, tafaverina indray a ilay fisarahana. Fanontaniana mety hipetraka amintsika ankizy sy tanora indray ary, ny ankizy sy ny tanora ve izany efa manota? Indraindray mantsy isika raha kizy dia mieritreritra hoe ny olon-dehibe ihany no manota ka tsy izahay izany, izay nge mbola kely. Ny andray koa ny tanora tsy tonga saina mieritreritra fa hoe mandeha ho azy ny zavatra rehetra ka izay mbola tena ao anatin'ny fahatanorana. Tena mbola mila manatra ny zavatra be da be izay. Manota ve ny tanora sy ny ankizy? Dia apetraka ny fanontaniana. Efa mba nandika ny fitsipika ve isika ry tanora sy ankizy malala? Efa nisy tamintsika ve nanao izay tsy mifanaraka tamin'ilay fitsipika le voalaza ny Eksôdôsy toko faharoapolo ny andinin'ny fahatelo ka hatramin'ny fahafito-ambin'ny folo teo? Misy tamintsika ve nefa nangalatra? Misy tamintsika ve efa namono namana? Misy tamintsika ve tsy nanaja ny dada sy neny fa namalivaly, ny dongy? Nisy tamintsika ve ny tsiriritra ny zavatra ny namany ka hoe tiako be io, alaiko izao? Misy tamintsika ve tsy nanaja an'Andriamanitra mihitsy? Nanao izay nampalahelo an'Andriamanitra? Eny valy, tena manao an'izany isika rankizy, ry tanora namako. Matetika mihitsy ary no manao izany. Dia ambara amintsika androany fa natao ho anao soa ny fitsipika. Natao antsika ankizy, natao antsika tanora ny fitsipika, satria tian'Andriamanitra hiverina
ny fifandraisana. Tiany Jesosy ho raisina indray isika ary nasehony amintsika izany tamin'ny fiainany. Jesosy mihitsy no nampiseho tamin'ny fiainany a ny tandrina ny fitsipika, ny tandrina ny lalàna. Dia izay koa ny tiany mba ho ataontsika. Dia indraindray izany isika mieritreritra hoe sarotra be nge izany e, ahoana moa izany ny anaovana an'izany? Mila mieritreritra foana ve? Tsy mahazo mangalatra izao, tsy mahazo sao dia mitsiriritra izany, dia eo izany voafehibe aho ve ntsika? Sarotra be ve mitandrina izany fitsipika izany? Voafehife etsero a, mila mieritreritra foana. Tsy sarotra le izy rakizy tanora namako. Jesosy mihitsy no nilaza ny fomba hitandremantsika azy. Zavatra tsotra indrindra ny nampianarin'i Jesosy antsika ao amin'ny Jaona toko faefatra ambin'ny folo andininy fahadimy ambin'ny folo. Jaona toko faefatra ambin'ny folo dia ny andininy fahadimy ambin'ny folo manao hoe: raha ti ahy ianareo dia hitandrina ny didiko. Raha ti aho ozy izy. Tsotra le izy zany rakizy tanora namako. Ti an'i Jesosy ve ianao? Satria tsika nilaza hoe mino an'i Jesosy. Mino azy isika ary te hanaraka izay ataony. Tia azy isika. Tia azy tokoa ve ianao? Raha tena tianao amin'ny fonao rehetra izy, raha tena tianao satria izy miezaka ny azo atao rehetrarehetra mba hamerenana indray ny fifandraisana aminy, tia ny hiaraka aminy any amin'ilay fiainana mandrakizay isika. Dia tena tia azy. Raha tena tianao izy dia mandeha ho azy ny fitandremana ny didiny. Ohatra ny fitiavana ny dada sy neny, na fitiavana olona anankiray. Rehefa tena tianao neny a, dia rehefa ozy izy neny hoe ory zanako a, tandreminao a miadiady any am-pianarana, dia maninona ianao? Tsy miadiady, satria ve fitsipiky neny izany na lalàna napetraky neny dia tsy miadiady ianao? Satria tena tianao neny. Sao dia malahelo neny raha vao miady eo a, sao dia kivy eo neny raha vao miadiady eo a, tsy hanao an'izany a. Ozy izy dada hoe orakizy a, aza mangalatra an, endry tsara rehefa any am-pianarana, aza lailaina fitaovany namana. Dia satria ve fitsipiky dada dia arahana le izy? Satria tena titsiky dada ary matahotrantsika sao dia malahelo dada, sao dia mitomany dada na kivy dada, dia tsy manao an'ilay zavatra nyteneniny isika ary mitandrina tsara n'ilay zavatra teneniny isika hoe tsy mangalangalatra, tsy makamaka ny zavatra ny namany a. Endry tsara betsaka ny zavatra izay teneniny dada sy neny atsika fa noho ny fitiavantsika ny zareo a no anarahantsika azy. Dia ohatran'izay koa ne Jesosy e, hoy izy hoe raha ti ahy ianareo a dia hitandrina ny didiko. Rehefa tena tiantsika Jesosy a, dia mandeha ho azy izany hoe tsy mamono namana izany, mandeha ho azy izany hoe tsy mitsangatsanga izany. Sao dia malahelo Jesosy zokoko, sao dia malahelo izy na kivy izy mijery ny fiainako, dia tsy manao an'ilay izy ho azy. Dika izany rakizy fa ny fitiavana dia mitarika ho amin'ny fankatoavana. Ny fitiavana dia mitarika ho amin'ny fankatoavana. Dia toy izany miaraka amin'i Jesosy. Miantso antsika ary Jesosy amin'ity anio ity rakizy mba akato ny fitsipika izay nomeny. Nataony ho anao izany, nataony ho an'ny ankizy rehetra izany, nataony ho an'ny tanora rehetra izany, ary nataony ho an'ny lehibe rehetra izany, ho anao sy ho an'ny fitsipika. Tia an'i Jesosy ve ianao? Tia an'i Jesosy ve ia? Fa raha tia azy isika dia hitandrina ny didiny, tsy amin'ny faneriterena, satria fitiavana ny nanaovany an'izany ho antsika. Fitiavana tsy te ao avery antsika, fitiavana te hamerina indray ilay fifandraisana, satria tafasaraka isika fa nanota, tafasaraka isika fa tsy nitandrina ny didiny. Tia ny iverina indray, dia nasehony izany fangatoavana ny didy izany. Andeha isika nabakevitra hitandrina izany didy sy fitsipikaandriamanitra izany. Tapa-kevitra ianao? Andeha aro entintsika mbavaka izany fanapaha-kevitra ao izany. Ivavaka isika.
Andriamanitro, misaotra anao indrindra izahay. Fanambaranao anay tamin'ity anio ity, fanasehonao tamin'ny fiainanao, ny fanatanterahana sy ny fanajana ny fitsipika dia ny lalàna izany. Izay ny antony nahatongavanao tety, hampiseho aminay fa tokony ho ajaina ny fitsipika. Ny antony dia satria tianao averina indray ilay fifandraisana. Ilay fisarahana taminao noho ny fahotana dia tianao averina amin'ny laona indray. Tianao izahay ankizy, izahay tanora, izahay lehibe, mba ho tafaverina, ho tafakambana aminao indray. Fitiavanao izany, misaotra indrindra Andriamanitro. Ampio izahay fa betsaka ny tsy mety nataonay teo amin'ny fiainanay, mamelahy ny elokay Jesosy io. Sasao amin'ny rahanao soa izahay mba ho afaka amin'izany tsy fankatoavanay izany. Mangataka ny fanainao masina izahay mba hanampy anay hitandrina izany fitsipika ho izany. Tianao izahay fa ampio fa tsy vita ny herin'ny tenanay. Dia hiverina eo aminao izahay Jesosy. Dia ny fanapaha-kevitra izay noraisinay tamin'ny tianio ity dia te hirizo ao anatinay, arovo mba tsy ongotan'ny satana ao anatinay indray izany. Izany fitalahoana sy vavaka izany dia tononinay sy ataonay amin'ny anaran'i Jesosy ilay sokitianay irery any. Amen. Dia atreo indray ara ny fiarahantsika tamin'ny tianio ity a, dia mirary soa ho an'ny ankizy, ho an'ny tanora ary ho an'ny lehibe ihany koa. Ny fitahian'Andriamanitra ne ho amintsika tsirairay avy. Rapitso indray mandray-peonare.